losa fa mba hiteny kely fohy. Raha fitiavana ny ahy, tsoriko, efa nafoy reo nofinofitsika vinavina tamin'iny. Aleo hijanona anyzany fefa resaka fa iny reo titratitranao sy reo rehetra ndinatsita everinao fa jamba saka hoe de tsy nahita ianao le miodikodina le tsy mba tokapo. Aleo angamba lofaranana any atsika roa de nezaka nandefitra tamin'ireny tsy nitaraina so ihany afetsifetsiny ao andoha etsy alamaina fenao ny votsa saina le tsy mba nieritreritra. Raha miodina any ambadika, ovainako ny fihetsika. Aza mieritreritra ny verina rehefa fotoana fa sao de lany fotoana ny hoe sao de lany ora. Raha zany mieritreritra ny aty tsy am'izany tsony ka mahita ny sahazy de maso torotony. Zay misitrakao, za tsy anery anao. Fitiavako hatrizay no heverinao hoe kilalao. Tazomy ny hevitra raha zany heverinao maditra. Efa hoe tsy anjara de aleo de samby. Zay misitrakao, za tsy anery anao. Fitiavako hatrizay no heverinao hoe kilalao. Tazomy ny hevitra raha zany heverinao maditra. Efa hoe tsy anjara de aleo de samby. Kozy tena kozy fa tsy vitako intsony fa tena voky be ny sofiko fa samezaka tony fa malazatra nela fa ianao mananelatra kofay mikozy hoe ianao jo mamelatra tsy vitan'izany fa masokona kopiko fa maromaro zay kozinafa fa mandota leo ajanona treo fefa azoko nanjariko fitaka makaleo aleo olo-kafa notatanako, yeah, afany taloha fa leo adaboka amizay fa samy sebe ato to fefa be zavidy zay tsatsy ho azonao tsony amireo fitaka sy lainga vo maneno ny finday tsy mary alamby anao de mainga verina avy any anao misasa de andrasa aloha fa faingo fa weekend ianao hoe miasa nefa hafa mihitsy ny faingo miditra hôtely misy mahita mampiaraka ianao trainga aleo ny atsika samy vita kozy tsy asiana baraingy, yeah. Zay ny sitrakao, za tsy anery anao. Fitiavako hatrizay no heverinao hoe kilalao. Tazomy ny hevitra raha zany heverinao maditra. Efa hoe tsy anjara de aleo de samby. Zay ny sitrakao, za tsy anery anao. Fitiavako hatrizay no heverinao hoe kilalao. Tazomy ny hevitra raha zany heverinao maditra. Efa hoe tsy anjara de aleo de samby. Aleo ifanatrehany be ny zava-bita tao am-poko nisy toerana ankehitriny tsy hita. Ianao tô mampifila, ianao tô nampijaly a za tsy asianao sirana de miezaka mampifaly a sao de verinao fa fitia de mandeha ho azy. Aleo ajanona dieny zao fa tsy poany sany ho avy ianao namadika ilay voady efa napetraka mandrakizay le sika roa no hiary-petraka. Alatsiny ajoba fa tsy afaky niaraka aminao. Lasa lavitra be le toetranao tsy hitako ny atao aleo za mandao tady fiainana vaovao mitady namana vaovao hafa mihitsy ankoatranao tady fiainana vaovao mitady namana vaovao hafa mihitsy ankoatranao, yeah.